entitra ireo fepetra fisoroana ny koronavirus sy ny fampiasana ny rafim-pitsaboana ara-dalàna hananana vohoka sy fiterahana azo antoka. Ireto misy fepetra fanampiny ho an'ireny be vohoka sy mampinono ankoatra ireo fihetsika manakana ny fianaky ny koronavirus. Tohizatrano ny fampinonoana, tohizo ny fisafony eny amin'ny tobim-pahasalamana akaiky anao indrindra. Mijanona ao an-trano, arovako ny tenako, arovako ny zanako. Trano ianao anaova ny masika hiarovanao ny tenanao sy ny hafa. Mampiasa ny masika hosakana mipitidrora tsy fikitiana ny maso, ny orona ary ny vava. Mila mitandrina trany raha masika vita amin'ny lamba no ampiasaina noho ny tsy mikaretina mety hipetaka aminy. Ataovy manaraka ny tava sy manakona ny orona sy ny vava ny masika rehefa mametaka azy. Tsy hainy ambany saoka napetaka ny masika. Fady ho tanteraka ny mikitika ny lafiny ivelan'ny masika rehefa mipetaka izy. Mandritra ny adiny 3 ihany nanaovana ny masika, soloina aorian'izay. Esory amin'ny tadiny ny masika rehefa nala azy. Sasao amin'ny savony sy rano ny tananao rehefa avy manala masika. Azo averina ampiasaina ny masika lamba rehefa avy no sasana. Alona minitra vitsy anaty koveta na so misy savony ny masika ary kobanina amin'ny rano madio. Hamainina tsara ny masika ary pasohana vao ampiasaina. Arina avy hatrany ny masika tonta sy simba. Malagasy mandresy ny koronavirus. Ny antony mahatonga ny fianaky ny koronavirus ao anatin'ny fitateram-bahoaka fady ny mandray fiara iombonana nefa efa misy soritra aretina, mikohaka, mafana hoditra. Fady ny manary faka eny rehetra eny, indrindra ny mosoara. Fady ny mikosomaso, mikitika orona na vava, misakafo anaty fiara. Fady ny manampim-bava sy orona amin'ny tanana rehefa mevina na mikohaka. Ho fisorohana ny fianaky ny koronavirus ao anatin'ny fitateram-bahoaka, manasa tanana matetika amin'ny rano sy savony mandritra ny 7 sekondra na mampiasa gel désinfectant alohan'ny kitihana ny vava na orona na maso, na rehefa tonga amin'ny toerana andehanana, na alohan'ny andraisana fiara iraisana, na rehefa avy nikitika ny varavarana na ny fanokafana azy, na ny kirakira volo, na rehefa avy ny fanerasera na ny fampikasika tamin'ny olona. Afatra ho an'ny mpandeha nivoaka ny faritra, mijanona ao an-trano mandritra ny 14 andro. Arovo ny tenanao sy ny ankohonanao, arovo ny hafa. Indrindra amin'izao vanim-potoana ny valanaretina COVID-19 izao. Lanjalanjao hatrany ny fampiasana tambazotra tseratsera, indrindra amin'izao vanim-potoana ny fihibohana izao. Ry ray aman-dreny, amin'izao vanim-potoana ny fihibohana izao dia araha-maso tsara ny ankizy rehefa mampiasa tambazotra tseratsera fa mety hiarana herisetra na fanarahan-tanàna ny fidy amin'izany. Izany lova René izao rehefa manao Facebook dia halandray aman-dreniko masy satria mbola tsy amin'ny 13 taona dia sa ohatrany ny zanatsika. Noho izy ary omeva tery sahazany taonany arakaraka izay mety ho fanontaniana na olana. Ary farany mitonia hatrany rehefa mananatra ny zanako ao ary azako-kasy tanana azy dia veloma daholo. Boka ny trano ianao anaova ny masika hiarovanao ny tenanao sy ny hafa. Mampiasa ny masika hosakana mipitidrora tsy fikitiana ny maso, ny orona ary ny vava. Mila mitandrina trany raha masika vita amin'ny lamba no ampiasaina noho ny tsy mikaretina mety hipetaka aminy. Ataovy manaraka ny tava sy manakona ny orona sy ny vava ny masika rehefa mametaka azy. Tsy hainy ambany saoka napetaka ny masika. Fady ho tanteraka ny mikitika ny lafiny ivelan'ny masika rehefa mipetaka izy. Mandritra ny adiny 3 ihany nanaovana ny masika, soloina aorian'izay. Esory amin'ny tadiny ny masika rehefa nala azy. Sasao amin'ny savony sy rano ny tananao rehefa avy manala masika. Azo averina ampiasaina ny masika lamba rehefa avy no sasana. Alona minitra vitsy anaty koveta na so misy savony ny masika ary kobanina amin'ny rano madio. Hamainina tsara ny masika ary pasohana vao ampiasaina. Arina avy hatrany ny masika tonta sy simba. Malagasy mandresy ny koronavirus.
Angasitranao anao tsy misaraka amin'ny televizionna malagasy isaorana ihany koa ireo rehetra manaraka izao fandarana manokana izao amin'ny alalan'ny ainao manjery tsy miankina miara-manonja amin'izao fotoana izao manolotra ny araba tokolasy tokovavy manasanao aranaraka ity fandarana manokana ity hatramin'ny farany ivahiny eto amin'ny fandarana manokana mialohan'ny hitondrana amintsika ny antotanisa sy ny taremarika hoentin'ny professeur Volotina Anta ny docteur Manitra Rakotoarvony miarabanao dokotera miaraba irainy miarabantsika rehetra mpanaraka amin'ny fandarana dia mba azo fahasalamantsika amin'ity an'ity indray dia hitoy izany ya rehefa mahita ny docteur Manitra aloha dia ny eny amin'ny village voire avy hatrany aloha ngamba ny tena hoe ho asitsika resaka inona ny vaovao eny amin'izao fotoana izao mety manana karazana taremarika ve docteur Manitra hoe firy izay ny olona tonga notiliana teny amin'ny village voire manahoana ihany koa ny amin'ny vokatry ny fitiliana mety firy isan-jato eo izay no hita hoe mitondra n'ilay tsy mikaretina sy ny tsara ho fantatra rehetra marina tokoa izany misy fotoana tokoa ny olona vao mahita ny docteur Manitra dia village voire ny ao an-tsainy za tsy tompony fampamerin-doha zany hoe maka an'ilay zavatra misy eny ihany zany a dia miresaka amintsika ny zava-dehibe aloha zany dia ny hoe ahoana ny fampitakafatra mba tsy siny fikorontanana na ny saina na ny zavatra rehetrarehetra raha hijery zany tsika ohatra ny hoe betsaka tokoa ve ny olona eny mitombo ve le izy isan'andro sa mihena raha ndao atotanisa tsotra be no meny docteur Manitra ny tian'io ty tamin'ny faharoa amin'ny volana jolay dia teo amin'ny 9:50 ireo le olona tonga teny ireo zany nandray le fitiliana tamin'ireo misy le ataontsika hoe asymptomatique misy le hoe symptomatique misy zany le misy mitondra sorotraretina dia misy le hoe tsy mitondra sorotraretina dia efa mifampilazana ihany hoe satria misy an'ireny le ataontsika hoe voalazan'ny professeur Mandrakariva le hoe misy hoe forme grave dia tamin'izany fotoana zany tena nisy tokoa reny tonga teny amin'ny toeran'ireny ary zay ny nanaovana ny hoe aleo le olona mitondra sorotraretina aloha ny tena mba miazakazaka ny aloha dia marina fa ny tamin'ny faha-efatra ny volana jolay zany zao ohatra dia 7:23 ny olona tonga teny somary ny ampy raha andeha ataontsika hoe 200 latsaka zany dia efa ho 400 latsaka indray ny faha-efatra ny volana dia ny tamin'ny faha-enina ny volana teo ny olona tonga teny dia raiky sy 400 raha zao taremarika 3 reo ngamba ny hijerevantsika azy dia hoe mitombo ny olona tonga eny ary io tsy malagasy ihany malagasy misy teratany vahiny tonga manao fitiliana eny amin'ny village voire reny rehetrarehetra reny ny anamarinana antsika ny amin'ny hoe mahafinaritra ilay fahazotoana za zany dia mampirisika hoe raha mbola azo ataony mandeha mitily dia aleo mitily misy tokoa ny olona miteny hoe efa lano ny testa tsy lany zany ny testa to fa matoa mbola mandeha ny fitiliana dia misy zany lay testa ao ary ilaina io fitiliana io indrindra ho an'ilay olona misy sorotraretina apetraka tsara kosa aloha zany le olona misy sorotraretina ne manahirany ho an'le olona tsisy sorotraretina ne azo eritreretina sady hoe tsy fantatra tsinony ohatra hoe ao atokantrano nisy pozitif dia mikorotana amin'izay le ray trano hoe ahoana zany zay menakavy raha efa niaraka tao daholo ilay fianakaviana nisy anankiray pozitif tao atokantrano dia azo eritreretina zany hoe zay misy raha ny tokony izy zany hoe le misy sorotraretina miaraka amin'ny ao manao fitiliana indray ho an'ilay tsisy fisehoana retina tokony tsy dia atahotra be loatra kory tsy dia hiteny koa zany hoe dia hiandro fahafatesana eto ve fa zany rehetrarehetra zany miara-miasa daholo le hoe matoa mbola tsisy sorotraretina matoa tsisy sorotraretina dia misy hery fiarovana mampatanjaka anao ary iny no ezahana ho kolokoloana mandrakariva mety misy antotanisa kely ve ny amin'ilay valipitiliana docteur valipitiliana tsy ompelatanako manome toky indray renina rehefa miakatra eto amin'ny manaraka andao fenona ny fanontanianao fa indraindray ohatrany tsy mahavaly ny fanontanianao ty za ty dia izahako ny omana tsara amin'izany satria ilaina koa zany miomana le fiomanana nazahoako an'ireo 3 reo mantsy zao dia nahafantarana hoe miakatra trano ilay olona tonga eny dia izay no entina aloha tamin'ity an'io ty ndao resantsika kely ary ilay resaka fiandrasana valipitiliana betsaka no milaza hoe rehefa ao anatin'le fiandrasana le valipitiliana 27 ora na ohatra ny hoe mihoatra kely n'izay dia misy ny miteny hoe raha vao tsy miantso tsisy miantso dia negatif avy hatrany izay ny valiny manahoana ny fahamarinan'izay aloha tsy mieritreritra an'izany asa aloha izy andray na tonga le resaka an'izay satria reny zany la hevitra mety ampikorotana antsika menakavy
tsy maintsy misy miantso telefona foana ny olana kely fotsiny a ohatran'le mpifankaty mifanao fotoany io zany tena tonga de le olona andrasana efa miazakazaka be mihitsy le miandry zany efa tsy ndrindrona ary ohatry ny ela be mihitsy nyfahatongavany fa ozy hoe ohatran'le mpifankaty manao fotoana io a ho avy ihany izy ny tiako atongavana de zao na ahoana tsy maintsy misy miantso telefona foana isika na ho pozitif na ho negatif tsy maintsy isy iantso ny telefona ny olana kely ndre mandeha voaray le afatry lay madama na ninona ozy izy za ozy izy efa nanantena fa negatif satria nisy ny teny hoe rehefa tsy azo ao anatin'lay eo amin'ny fitopolora de negatif ahono zany fa nylatsahan'le tao anatin'lay ny pitsony eny izy nylatsahan'lay afatra hoe iza moa le raha mataotra hoe ianao tompoko a pozitif de ohatra ny tambototra teo izy de ozy izy hoe tokony tsisy eo ntsony ny zavatra oatra zany de ozy hoe zay le fampanantenana tsy mety ny zavatra azo ifanarahana de zao le ifanarahana ho anareo miandro valin'lay fitiliana aza mivoaka ny tokantrano tsy maintsy antsona amin'ny telefona nisy fotoana mantsy tao amin'ny fatelo andro tany amin'ny 3 juillet 4 tany nisy olona maromaro tonga ijery ny valin'ny fitiliana zahay de eo zany le manahirana hoe efa nisy ny antso telefona ve mbola tsisy tompoko tsy maintsy atsona aloha satria tsy hitana eo amin'lay village voara lay anarana raha tsy efa misy miantso telefona zany hoe zay positif na ohatra hoe niantso zany le tany amin'ny laboratoire de sady miantso izy ny mandefa le anarana aty amin'le village voara amatarana hoe reto zany le positif de tonga de fantatra eo zany le izy tataka an'izay no resahana aloha dikan'izany miandry valin'lay fitiliana amin'ny alalan'ny telefona zao ny zavatra miseho am'izay avy eo raha pozitif lay olona na atsona zany de misy miantso azy eo hoe pozitif ianao a madama na ramse na tsy fantatra nan'le akizy de manontany sy manadiady am'izay hoe vonona ve ianao anaraka lay fitsaboana isy fanaraha-maso ety andotam-penaka le ty amin'ny village ao ambadiky ny village voara ao le CMC 19 am'le za ohatrany tsy ty ese zany ao fa le fitsaboana araha-maso de miresaka eo raha vonona izy de omen'le olona fotoana hoe tonga avara de tonga de misy vavady be zay eo misy an'le hoe CMC 19 de eo no miresaka amin'ilay eo am'le portier eo de miantso olona ny anatiny ihany izy de miantso anao de miditra any zany de andray mandefa na de adina amin'ilay hoe zao zany ny zavatra ataotsika eto rehefa tonga ato amin'ity toeran'ity de reto avy ny zavatra ataotsika rehetrarehetra any zany manao dinidinika le mpifankaty famarafary de eo zany fatena faharoa rehefa negatif rehefa pozitif aloha ka ozy izy le olona hoe za aloha hijanona any an-trano ihany de tena mijanona ao an-trano aza mivoaka ary ny atao rehefa azonao le feo hoe pozitif ianao de hijanona any an-trano de ajao le fepetra ianao zany zao le efa tsy mahazo mivoaka ny trano ntsony efa tsy mahazo mandehandeha ntsony aloha fa aloha mba mihiboka tena ara-dalàna le mihiboka ara-dalàna ao an-trano de manao an'le aro-tava koa ny ao an-trano tsy hoe ianao tsy na efa tsy voaka fa ao an-trano miaro an'le manodidina anao atokantrano zay fizavatra zay raha misy fandriana manokana azonao atoriana rery de aloha matory eny na eny amin'ny canapé ozy fiteny de ny tena atao indrindra zany de ny hoe atao zay tsy amindrana retina ao atokantrano satria fantatra ianao fa pozitif de ozy ny sasany zay efa niaraka teo foana hatram'izay eny ray tompoko fa manomboka amin'ny amatarana hoe pozitif de apetraka tsara ny fiarovana rehefa misakafo de somary mitokana fa tsy de mifanatrika amin'ilay matetika mantsy rehefa misakafo mafinaritra le mba mifanatrika de sady miresaka amin'ny fotoana iny aleo mitokana mihitsy tsy hoe atokana ny vilia sy ny sotry hoe le vilia misy nasiana éclator menamena kely iny ao ambany ao de iny ianao lay sotro nasiana marika kely iny iny ianao fa io vilia sy sotro io rehefa miditra ao anaty rano-tsavony de afaka ny tsy mokaretina dikan'izany mety iovaova ny viliany fa aza de manilikiliky azo loatra koa fa fianakavitsika ihany io zay zany ny atao avy eo am'izay rehefa le mipetraka ao an-trano ao ianao tsy maintsy misy miantso telefona indray fa ny telo indray io am'le anomezana lay fanafody ampiakatra ny hery fiarovanao tsy maintsy isy zay ary ho avy le izy de hoe izy nareo mipetraka sy de isy ary ho aterina izy io eto am'le faritra misy atsika zay lesan'izay raha somary lavitra le izy de mifanaraka am'ireo le ataotsika hoe DRS sy médecin inspecteur no anaovana an'izay isony zay
izy zay voaresaka voazoko androany matoa tongeto hoe tsy miova ntsony io dokotera satria za mantsy nantany oka kely aloha so de raha pitsondray mety iova de ozy izy tsy miova ntsony hoe dokotera zay lay fiaraha miasa de zay leo ataontsika ho an'zay négatif am'izay azo valiny amin'ny telefona izy hoe négatif ianao de rehefa négatif de tsy maintsy aka an'lay attestation ho an'zay mila satria misy hoe miasa izy ohatra na miasa am'ireny orinasa majinika reny de tsy maintsy andeha hiasa fa hoe ianao kosa tsy mahazo miditra ty ampiasana raha tsy fantatra mazava momba anao de mandeha ho be felatanana indray le négatif io resantsika io ao amin'le direction générale ny fourniture de soins DGFS antaniny eo ambaravarany eo be filatanana fa fantany zany de ao amin'io direction io no manome an'le attestation ilazana hoe négatif ianao de zay no eo zany no hojerentsika raha misy fanontaniana manaraka amin'ny fotoana iakarantsika eto indray afaka manazava manampy ho an'izay tsy mazava tahak'izay ny zavatra mariana zany de tsy tokony voaboaka ny trano tsy tokony andeha ny village voary hoe akavaliny tsy tokony hoe rehefa pozitiva de andeha ho aiza nandeha ho aiza saingy zao kosa nefany ho an'ireo olona zay nresaka hoe za hijanona ao an-trano pozitif izy matetika symptomatique io tsisy fisehoana retina ka misy fiovanana lay toe-batana nanjary ohatrany nanjary ny kohaka ny sepotra na ohatra zany de misy telefona tsy maintsy miantso isan'andro ndeha ataoko an'izay natsangana le task force arak'ilay fivoriana ny rahana tamin'lehibe any gouvernementa de misy le task force ny anaranareo positif rehetrarehetra ka mijanona ny atokantrano de any amin'io task force io avokoa miaraka amin'ny laharana telefona de miantso izy isan'andro raha miantso maraina le task force le ekipa zany mety ho lehilahy mety ho vehivavy mifandimby de milaza manontany ny fahasalamana de manahoana ny fahasalamanao de ozy anao hoe tsy maninona zao de ny ariva izy mety tsy miantso tsony aloha fa ny ampitsondray izy miantso raha ohatra ka niantso maraina le task force ka nanao hoe ohatrany tsy haiko aloha fa mbola atreto aloha zao mbola tsy maninona efa nanomboka ny kokoa ka ariva iny olona iny tsy maintsy miverina miantso anao manontany hoe nanahoana le tamin'ny maraina ka raha nisy fivoarany somary manahirana de misy fanapaha-kevitra raisiny eo de irasahana aminao hoe so de tokony hoeny amin'ny hôpitaly ihany ianao de misy fijerevana foana zany eo zay no fiarah-miasa amin'iny resaka valiny fitiliana atao aole positif any an-trano négatif izy amin'ny maka ny taratasy zay no azo ambara aloha amin'iny resaka iny mahazava-be ny amin'izay docteur Manitra fa nisan'ny antondianao eto ihany koa misy tolotra avy aminareo anivon'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka ampafantaro ny mpanara-baovao ary ity tolotra ty efa nisy iarahana amin'ny mpiara-miombinantoka UNFPA raha vao mitenitsika hoe UNFPA de ireo lay mpikarakara indrindraindrindra vehivavy bevoka mitondra voka fiteny azy koa hoe mavesatra fiarah-miasa de efa nisy teo aloha fa saingy apatsehivina fa indraindray adinidino misy an'ireo lay bus sprinter afaka antsona en telefona raha andeha hisafo eny amin'ny tobo-pahasalamana ianao misy ireo bus sprinter afaka antsona raha hiteraka eny amin'ny tobo-pahasalamana ianao de misy laharataroby zay hifampizarantsika tsy manina fa tononoko kely vetivetika fotsiny ho an'izay ohatra hoe eny etosy misy an'ilay hôpitaly ny tosy de misy laharana telefona hoe 033 28 307 08 ho hitanareo eny ambany any zany 033 28 307 08 io telefona io antsona raha andeha hisafo ianao de zao fanaovana azy am'tian'io ty ianao miantso raha andeha hisafo rapitso eny amin'ny tobo-pahasalamana de antsona le hoe de fantarina zany ianao hoe aiza ny toerana misy ianao de manao ohatran'ireny hoe raha massage le sprinter isafo io resahaka io de ohatran'izany koa naneny mahitsy aza mahitsy koa manana bus le mahitsy 034 46 990 92 034 46 990 92 bus zay hitondrana vehivavy tondra voka andeha hisafo na hiteraka io bus io eny mahitsy ndray izy io zay manodidididina mahitsy zany de mety am'izay atrany a Tomasina anie misy Tomasina koa manana bus indrindraindrindra ho an'ny Tomasina voalohany 034 56 996 08 ho an'ny Tomasina io de ny anankiray eo be filatanana manana bus koa be filatanana laharana telefona anankiroa ny azy 034 14
202 84 034 14 202 84 ary ny lahara telefona manaraka be filatanana ihany io a maternité 034 50 836 53 034 50 836 53 fantaminana dia ny oatra zao zay manodidina ny telopolo kilometatra 3 manodidina ny tosy zany afaka miantso an'le bus ny tosy 3 kilometatra manodidina amin'ny mahitsy afaka miantso an'le bus ny mahitsy ny any Tamatavy oatra zany fa tsy ny aty Antananarivo kory ny antso ny bus ny Tamatavy fa de raha be de ny eo be filatanana oatra ihany ny be filatanana misy hoe andro bus mandeha ny andro de misy bus mandeha ny alina misy numéro anankiroa nameko anareo teo le numéro 34 miafara amin'ny 84 rehefa amin'ny alina sy ny weekend fa rehefa le 034 miafara amin'ny 53 teo a amin'ny andro atoandro afaka atsonireo ny fanamarinana farany namen'ilay tompona andraikitra de hoe na tsy teraka ny tosy ara ao amin'ny hôpitaly na tsy teraka ny mahitsy aza fa manodidididina n'lay toerany eny mahitsy misy tobo-pahasalamana efa mifakazatra aminao hoe za mba hiteraka tsy amin'le CSP2 fa ao no efa nanara-maso ana dia azo ny aterina any ianao fa tsy voaterany amin'ny hôpitaly foana ohatr'izany koa ny tosy dia ohatr'izany koa le ao be filatanana raha misy ara olona hoe andehany amin'ny klinika privé ny teraka azo ny aterina soamantsara dia izao koa rehefa mandeha misafo dia tonga any ka eo le bus dia afaka manatitra izy raha ohatra ka tsisy urgence hoe akapiteraka na ohatra zany koa zay le fandaminana anampy an'reto ilay vehivavy nitondra 7 volana kibo miankin-drindry ny irery dia aza misotro ny rano tsy tiana ntsony fa manahirana fa dia fahasalamana ny fampizarantsika tompoko raha ohatra ka hoe misy mpanaraka ve tsy afaka mandeha amin'le bus sa hoe lay vehivavy misy manaraka mihitsy miaraka amin'ny koveta manlepiteraka body fotsikely ny termosy tandremo soadino lamban'lay zaza sy nrehetrehtra tonga de le vingitina eny daholy a miaraka amin'ny olona anankiray mpanaraka na io le rafozana na io fantatrareo fa tsy maintsy manaraka raha misendra indray tonga de lasa mampiady koa tsy fantatra fa matahotra hony izy amin'le olona hiteraka de tsy maninona fa ny tsara indrindra koa nefa raha miseny manaraka azy maimaim-poana zay matoa zany zavatra ataontsika ohatran'izao resany eto a tsisy vola aloha akory fa de tena hoe maimaim-poana bojo gratuit zay ny amin'iny a fa faranty dokotera sady noko fa zava-dehibe ary tsy mety tapitra ny fanontaniana misy olona milaza ao anaty tambazotra tserasera tsy azo hidivirana ntsony amin'izao fotoana izao ny vaovao ahelin'ny olona ao anatin'ilay tambazotra tsinona tsika raha teo manaraka ihany koa misy olona milaza fa mitondra n'ilay tsy mikaretina na ihany koa hoe nanana n'ilay soritra retina amin'ilay covid-19 dia milaza izy avy eo ihany koa fa nandalo fitsaboana ary sitrana somatsara ny fanafody na sitrana azy a no ampahafantarana keo anatin'ilay tambazotra ny tserasera na ilay atao hoe automédication raha tsy diso a oui ahoanany amin'ireny dokotera raha be io ny olombelona mantsy a samy amin'ny vatany tsika angena dia olona samy oatra zao raha tsy mety hitovy mihitsy na amin'ny fatra-panafody tokony hoaniny misimisy zany rehefa tonga any mantsy dia fantariny manahoana toe-batana zay nge le hanaovana le hoe consultation médicale fa raha tsy zany ange efa azona mpanamboatra fiarakodia raha nge mety afaka nitsaboly le satria ny olana dia zao mila fantapatarina le olona ny atao hoe automédication dia ny hoe mihinana fanafody zay tsy avany amin'ny mpitsabo ary tsy fantatra ny fomba hinanana azy na fantatra ny hoe tenen'ilay olona hoe zao hinanana azy saingy tsy mifanaraka amin'ilay vatan'ilay olombelona ary mampididoza io mampididoza resahako a tsy midika akory hoe de misy any zao misy miteny hoe zay arananao tsy naninona akory mbola tsy naninona fa rehefa aninona de tsika ihany no sahirany eto rehefa avy eo de eo de menamenatra mantsy ny olona oatra andreny nge ireny na problema de zao hoe rehefa sendra olana izy a de tsy samyvoakany amin'ny dokotera ntsony de milafika any an-trano any fotsiny de eo amin'le tonga hoe mato azy ihany ny tiana tongavana zany de zao hoe okzay ty automédication ary efa hitantsika raha fanirarana ny fanaovana dokam-barotra
amina resaka fitsaboana na resaka fanafody. I docteur manitra matetika rehefa miakatra ohatr'izao sy reo namana maro samihafa tsy samanonona anara-panafody fa tonga de ozy izy fotsiny hoe lay fanafody mampidina hafanana de misy manontany manina raha teny hoe tsy fomba tompoko ao anatin'ny atao éthique médicale déontologie de tsy tokony hanononona anara-panafody fa mety ampidi-dozan'ny hafa satria raha voaeniny fotsiny zay de lasa izy miazakazaka de mitady azy nefa tsy fantakory ny fomba finanana azy na indray mandeha isan'andro na intelo isan'andro ary matetika le hoe intelo isan'andro mety hoe alohan'ny sakafo sa orinan'ny sakafo sa ho anaty sakafo zany rehetrarehetra zany ilana fandaminana de ny afatra de izao hoe okizay ary mangataka koa am'ty le olona any anatin'lay miserasera amin'ny Facebook misy zavatra rea de tsy tokony avoaboko ohatr'ireny misy fitenenana avy any avaratra ohatrany anisan'ny tadidiko mandrakarivany hoe raha mahafaty tsy ambara vady de ozy aho hoe io le taratasy avoaboka anareo any io raha mahafaty io ary tsy le vady arano vatiny fa tsika menakavy de aleo mbo amitandra ny tsika rehetra rea satria zao fahasalamana no tediavina fanafody ozy nareo ny fampizarana fa zao ny re amin'ny urgence angeny diran-dozy io zavatra adalantsika rehetrarehetra mifisy fiazarazarana zavatra tsy milamy io le re amin'ny urgence foana no sahirana rehefa avy eo de izy mizaka mivokany zany reraka ny ekipatsika de ozy zay hoe okizay ampy zay point alalinina mitoy ny tantara tompoko ya tapitra ihany koa ny fanontaniako docteur manitra ankasitrana feno anao ny vahiny sy nitondra an'izay resadresaka valim-panontaniana samihafa izay sotrabetsaka tompoko de mirarisoanao ary mialohan'ny mpandrosoantsika ny professeur Volontina Anta anaraka fainkely sy fanentanana vetivety aloha isika